mametraka n'izay ambaindahan'ny toko izay ho fampianarana ho fanabeazana ny olom-pirenena ary indrindraindrindra fampirisihana ny olom-pirenena andray andraikitra sy andray anjara ny fifidianana. Zany zany ny zavatra amin'ny ankapobeny ka ny hetsika androany dia miverina fa tena nampihetsy-po tokoa satria tena tonga maro dia maro ary nandrisika kokoa ireo vahoaka nandray andraikitra hitana hoe tena reo tsy miteny mihitsy hatramin'izay ny tehiditra atao anatin'ilay atoko politika dia misokatra ihany koa io atoko politika io an'ny daholo be. Izay ihany koa dia mametraka tsara fa ny fifaninana aminay na ireo hoe adversaire politika dia niverinay fa amitrapevanana trano zay fa tsy andro domin-databatra na ampitahorony FFKM na communauté internationale fa raha fitiavan-tanindrazana zany hoe zay dia nalany zay dia vonina iara-iasa amin'izay resy, tsy lany zay dia vonina iara-iasa amin'izay maharesy. Zay zavatra zay miopetraky ny atoko amin'ny ankapobeny. Vy napetraka dia miainga foana ho mirafitry ny fokon'olona sy ny fokotany, tsy manana vy nakoatr'izay zay fa ny apetraka mazava dia hoe ny fokon'olona sy ny fokotany no apetraka mandray andraikitra amin'ny resaka sosialy ekonomisy ny sisa rehetra dia fa mipetraka ao ny rafitra rehetrarehetra famerenana ny dina pokon'olona, ny asa pokon'olona, fivorimbe pokon'olona, ny andraikitra ny fokon'olona zany amin'ny zavatra rehetra ny fampifehezana dia niverinay fa mandroso firenena io. Ny toetra raha-pirenena ankehitriny zany dia hitanay hoe memorona aloha makany amin'ny fifidianana ary zay ny andrasanay zay mahatonga anay hiazakazaka kokoa tato anatin'ny fotoana fohy satria raha fijerinay azy tsy tokony hisy antony intsony tsy araikitra ny fifidianana. Efa misy ny premier ministre iraisana, efa misy ny marimaritra iraisana, efa avy amin'ireo atoko teny amin'ny 13 mai no nazahoana ny premier ministre niverinay fa nitoetra raha-pirenena dia tokony hijerenay fifidianana madio mangarahara ny raisan'ny rehetra anjara dia tokony hirosona zany zay fifidianana zay. Ny antoko politika mijoro ara-dalàna hatramin'izao zany dia 7 nanantona anay, ny 4 amin'ireo dia fa nanao déclaration officielle fa hanohana anay, fa ny anankidimy zany dia nangataka ho candidat anay dia mbola misokatra izay adevitra zay hatramin'ny androany mbola tsy misy miteny hoe tsy maintsy hilatsaka zay aloha hitsiko fa raha-pirenena zany tsy azo isakisakiana fa zay rehefa mahita olona resy lahatra hitanay fa olona tena vita sano fanamby aminay dia manohany zay tsy voatery zay ny hilatsaka fa amin'ny députation indray zay tsy maintsy manana ny candidat rehetra anay manokana. Fa ny filoham-pirenena zany io tsy dia hevitra fa hoe raha misy ny filoham-pirenena tohananay ka hitanay fa vonina natateraka ny fokon'olona sy ny fokotany dia manohany zay fa ny contreur an'izay raha ohatra ka tsy misy zay dia tsy maintsy milatsaka izay. Dia eo zany ny zavatra ho atao sivy zany zao no tena nanantona vatana manirana Madagasikara zay koa efa nanao fitetezam-paritra dia ireo candidat sivy ireo misy safidianana ny efatra tena tonga dia niteny hoe raha vao milatsaka nareo dia tsy hilatsaka izay fa alohanay manohana anareo. Fa ny anankidimy dia mbola eo ampijerevana mombamomba azy ireo zay ary mbola hitondra zay mpitiavana rehetra. Ny programa nasanay dia tsotra famerenana ny fahefana avy any vahoaka tsy fangon'ny fahefana fa ny rehetrarehetra dia alamy eo anivon'ny fokotany sy ny fokon'olona ihany. Ohatra hoe hitentsika ny asa sosialy dia ny fokotany tokony hamolavolany zany. Zay zany ny programa nasanay lehibe indrindra voalohany zao dia ny andravany lalam-panorenana. Zay zany ny zavatra tianay tenenina ao anatin'ny zavatra lehibe zay mission ataonay satria tianay ho hiditra ao anatin'ny lalam-panorenana ny atoko ny resaka fokotr'olona sy ny fokotany. Ny zavatra teknika ihany zany ametrahana andreo teknisianina fa ny vahoaka mihitsy mila mandray andraikitra na fiarovana ny tany io na fiarovana ny zavatra maro ny fandiniana momba azy dia ny président fokotany tokony andray karama be indrindra n'ireo conseiller na présidentiel na conseiller na ministre.